Matsiaro misaotran'Andriamanitra aloha tsika mianakavy ary dia miaraba anareo mpanao gazety a, miaraba mivoaka malagasy ihany koa. Ny zavatra ohatra an'izao zany le fiaraha-miasa amin'ny olona avy any ivelany, le partenaire Phoenix, dia tena hoe mahavelom-panantenana satria ny olona zany dia mitsinjo mandrakariva ny vahoaka malagasy ary dia mampiseho ampitiavana izy a ny fiaraha-miasa ary voangana kely mantsy izy ity no nyresahana dia vita vetivety kely ary ny irina dia mba hoe tena hitondra soa ho an'ny vahoaka tokoa le izy a ary engany mba hitsika vahoaka koa mba hianaja ny zavatra tolorana ho antsika. Tsy mora ny manao zavatra fa rehefa mba misy zavatra tolotra zany a dia miasa ara-dalàntsika, misy ny fiaraha-miasa ary ny vahoaka koa tokony hakato mandrakariva. Ny tenanao teo hoe momba an'le olona maty, voalohany indrindra aloha matsiaro miondrika mpanajana manoloana zavatra mitranga ohatrandrety satria mampalahelo ary dia miombina alahelo ihany koa miaraka amin'ny fianakaviana ary dia hoy aho hoe aza misosoka alahelo tsony a, oka mbola asan'izay ny eniratsy. Misy teny ihany ampitaiko amintsika matsiaro aho hoe fanarenana nge no atao e eto Antananarivo renivohitra. Zavatra hitambarana io a fa tsy hoe hanolo-tokana ary izay indrindra ny hoe mila fiaraha-mientana, mila fanometanana, mila miasa miaraka. Ny zavatra ataon'ny kômina indrindra mareny anahy zany a mabe ny tanàna anahy dia hoe satroky foana mieritreritra hoe inona ny mahasoa atao an'ny vahoaka. Tsy misy faly amin'ny fanilikiliana mihitsy fa saingy izao kosa renivohitra zany Antananarivo, mahita andreo renivohitra any amin'ny tanàna hafa zany a dia mba manahoana moa ny eny tena ny tsisy ezaka ho atao ary ny ezaka atao a tsy maintsy miaraka amin'ny vahoaka ao aminy. Misy hevitra sy tetika foana ataon'ny kômina ary dia ny angatahana vahoaka hoe oka mba isy fakatoavana, fifanajana ary fatokisana koa hoe soa nge soa an'ny vahoaka nykendrena. Tsika samy ihany io a tsika mianakavy, tsy misy mahavita ny orery fa aloha zany a mba hifanometanana mandrakariva. Ny zavatra mitranga dia tena hoe hoy zay teo hoe oka mbola asan'izay ny ratsy fa oka tsika mianakavy mba hanana fanantenana amin'ny ezaka ho atao. Tsy hoe amin'isy francophonie any zany dia ataony ezaka fa ho antsika mihitsy le izy, tena mba hoe ny vahoaka malagasy a mba hiadana hiaina finaritra amin'izay amin'ny zavatra atao zany. Ka dia mahatoky aho hoe ao koa ny mpanararoatra nefa ndrehefa miezaka sy mifanometanany tsika rehetra dia mampiseho amin'ireny olon'ireny hoe fitiavana no ataontsika ho an'ny firenena, ho an'ny Antananarivo. Ka dia engany mba mahatsara na Antananarivo no ataontsika rehetra amin'ny manaraka ary dia afaka mifampiresaka foana ihany koa raha misy zavatra tsy hifankazahoana zany, misy zavatra tsy mahazava fa dia engany mba tsika mianakavy mba hahita ny famirapiratany ity Antananarivo ity ary izay ny fandrinsy fikasana tsara.